indraindray ny fifaliana tafahona eto am'izao takariva izao ataonao tokoa moa ny tsy hifaly noho ny fahasoavan'andriamanitra dia ndretondray tsika mianakavy ho tafaraka hidera azy amin'ny alalan'ity fotoana iarahantsika ity. Ataonao tokoa ny tsy hifaly raha mieritreritra fa ny fahavelomantsika androany tsy hoe zo fa famindram-po avy amin'andriamanitra ka dia fifaliana mihitsy no miaraka amintsika amin'ity androany dia diara-baina isika mianakavy tafaraka amin'izao fotoana izao. Amin'ity androany ity dia araka amina korala anankiray eto Antananarivo indray isika eto Antananarivo renivohitra dia tsy izany fa ny korala feo famonjena avy amin'ny fiangonana adventista mitandra ny andro fafito ao Ambomahitsy Antananarivo. Iaraka amin'izy ireo tsika hiderin'Andriamanitra kanefa mialohan'ny arahantsika dia tsara mandrakariva ny mamaky ny tenin'Andriamanitra ka andeha vakitsika ny Salamo faraika amin'ny valopolo. Salamo faraika amin'ny valopolo ka ny andininy voalohany sy ny faharoa no vakitsika amin'izany. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy ara-miteny. Miobio an'Andriamanitra herintsika. Manaova fifaliana ho an'Andriamanitra Jakoba. Asandrato mira ka velezony amponga tapaka ary tendreo ny lokanga mahafinaritra mba mivalia. Izany Salamo faraika amin'ny valopolo zany dia tsara misoratany Asafa ary nataon'izy ireo zany izany hira nysoratany Asafa zany ho fideranan'Andriamanitra noho ny soa nataony taminy. Rehefa namakivaky ny ranomasina mena ny sokatra ny rano nandehanany zanaka Israely dia tafapita tafapita teny amorona anilany zanak'Israely dia nideran'Andriamanitra izy ireo ary dehibe ireo mpamorokira zay nanao hira fideran'Andriamanitra mihitsy aranisany zany ty Salamo faraika amin'ny valopolo ty. Rehefa misy fety-pivavahana jiosy na Hebreo dia atao matetika zany hira zany ho fahatserovana ny nidiran'Andriamanitra trehitra. Tsy misy zavatra atahorantsika tokoa eo amin'ny ho avy afa-tsy ny fanadonantsika amin'ny fitantanan'Andriamanitra fiainantsika tamin'ny lasa fidiriny atsehatra tamin'ireny zavatsarotra ny lalovany ireny ary namohany antsika ho mpandresy tamin'ireny zavatsarotra ireny ka raha adinitsika izany dia mampatahotra ny ho avy satria tsy manana toky, tsy manana rehareha ary tsy manana anteherana isika. Koa rariny loatra tokoa raha nataon'ny vahoaka Hebreo ho hira fiderana amin'ny fety-pivavahana Hebreo zany hira zany isaky misy tateo aoriana ny fety-pivavahana. Isika kosa amin'ny kristiana antsika amin'izao fotoana izao dia tokony hideran'Andriamanitra mandrakariva. Hidera azy mandrakariva eo amin'ny fiainantsika. Fantatsika fa be dehibe ny zavatra lasa zay nanamboaran'Andriamanitra ny fiainantsika sy nidirany antsehatra, niarovany antsika sy namohany antsika mpandresy dia izany no tokony hiderantsika azy. Ka amin'ity androany ity zany iaraka amin'ny feo famonjena avy eo Ambomahitsy isika hiderin'Andriamanitra. Anome voninahitr'Andriamanitra satria tena tiantsika loatra izy no miaro atsika no miaraka amintsika eo amin'ny fiainantsika manontolo. Andahoary. Misy tu anao lehibe ny fiandrianana ny erinao
Easy, ready, ready, to
aretana wanifu izay mangetana wanirewelani aretana kamitadi fitsarana ijesusirenduluaranunana sifa marinana izirelilenutukiantenana sesosi nularana ijesusirenduluaranunana sifa marinana izirelilenutukiantenana sesosi nularana wanilezay tsy minonitsy to remandreka mana mafifo remalemy sy teo sitrana ijesono tena lalana ijesusirenduluaranunana sifa marinana izirelilenutukiantenana sesosi nularana diatau rahambula eti fenusakana tuku nedi nefaku santena hilaira yang punya sananda irmalalana ampaheri tukua nitupu azamyuricana azakivituiza
sesoeoaloeo mampahery mitanta nana aokatokiazianao izy miadioanao ramahery mivavakianao mihira uananjamanitsika enima Misotimetika ani Nifidera anahame medika nifiderana Fapatsara ni mihira uananjamanitsika Misotimetika ani Nifidera anahame
namuntunitarehi ciuitincuniane Iafafalianau aitatavani Jeso miumbana denizau upanu valanicha aniandro anitaona oloitatsikindray ireo avane falasa no de mandriatry izay Iafafalianau aitatavani Jeso miumbana denizau upanu valanicha Anitana sikiza frianicha manatena muliana awatani vauva Iafafalianau aitatavani Jeso miumbana denizau upanu valanicha aniandro anitaona izo tenantsikiza rauraraka tany diosolona vaova Iafafalianau aitatavani Jeso miumbana denizau upanu valanicha Iafafalianau aitatavani Jeso miumbana denizau upanu valanicha Halleluja asanjatuni ifeunda finjutami panavitra antsika mifalia faiakatra iana andray ny famonjeny tompotsika azavana maneran-tany no hitana sy anjely marobe Jesosy mpanjaka tompotsito Alleluia miubiakanyahuni irana faitsena ny pampakajana sajudia de malume nana poderami Kriste tompotsika fetropetra maneran-tany no henoina tenanjely marobe I Jesosy mpanjaka tompotsito Alleluia
de misaotra an'andriamanitra indray zany sika tafaraka teto andrany niaraka tamin'ny koral feofamonjena ambo mahitsy ny toeran'andriamanitra ny tsy tokony adintsika dia ny fitantanana fitantan'andriamanitra ny fiainantsika tamin'ny lasa tsy tokony adintsika zany ary zany ny tokony andrisika atsika ho mpidera azy eo amin'ny fiainantsika tadidio koa fa ny rapitsy tsy atsika tsy malala azy avoakany ampitsy isika fa ny fahafantarantsika sy ny tsy fanadontsika ireny zavatra ny tantan'andriamanitra atsika tamin'ny lasa ireny de ireny no hitarika atsika tsy hanan-tahotra amin'ny hoavy na dia tsy azo antoka aza ny hoavy satria tsy haitsika amin'ny mampivetra atsika de tsy manan-tahotra kosa tsika satria manana toky fa ny nataon'andriamanitra tamin'ny lasa de mbola ataony ankehitriny ary mbola ataony rahampito satria andriamanitra tsy miova ho maly sy ny aro mandrakizan'andriamanitsika isika no mila manantanteraka sy mankato zay rehetra ny teneniny ao anatin'ny fanekena zay efa ny fanaovany tamintsika ko dia tazomo ny fanekena ary ankatoavy ny teniny sy ny didiny fa izany mahazo atsika rehetra mametraka velomandray ary de samy hotain'andriamanitra sika ho arovany amin'ny zava-dratsy rehetra amin'ity herinandro misokatra ho avy io indray ary de ho tafahoneto raha sitrapon'andriamanitra amin'ny herin'ny toy izao veloma ary tompoko